Salama daholo androany sika de ndao raha hiresaka ny vaovao izay malaza amin'izao fotoana izao. Tsy inona moa izany fa vaovao izay mahakasika ny Gascar Fenosoa izay fantatsika tsara fa Gascar Fenosoa dia isan'ny mpanentana tao amin'ny Real TV ary tao amin'ny émission spéciale ny tena nahafantarany be sy ny maro azy amin'ny lay fahaizany mametraka fanontaniana sy ireo fafehezany an'izany asany izany. Fa milohan'izany dia azadiny ny manao commentaire amban'ity vidéo ity mba ahafahana mandravona ny hevitra rehetrarehetra na fantsika vidéo manaraka eo. Azadiny ihany koa ny milaiky ny vidéo antsika ary tsarovy ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay levany amin'izay tao WATAWATA GASY toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrely isika fa avetrany de vavany ndawary. Raha miresaka Gascar Fenosoa isika dia ny zavatra tonga ao antsaintsika dia ny hoe fandaharana ao amin'ny Real TV, izany hoe invité du jour ao amin'ny émission spéciale izay nahitantsika an'izany Gascar Fenosoa izany hatramin'izay. Isany azo lazaina olom-pirenena tia tanindrazana sy tia mandalina ary ihany koa manam-pahaizana ary mampafehy ny asany raha i Gascar Fenosoa. Tahaka ireny hitantsika matetika amin'ny Real TV ireny ny fahaizana mametraka fanontaniana sy manitikitika ny sainy be sy ny maro ao anatin'izay fanontaniana izay ary mampisy suspense mihitsy ireo rehetra izay mivahiny ao amin'ny Real TV izany indraindray ny fanontaniana izay mipetraka Gascar Fenosoa. Ary tsy vitsy amin'ireo olona izay mivahiny ao amin'ny Real TV toy ireo mpanao politika no matetika sorena ka tsy mahita valy mihitsy amin'ny fanontaniana izay mipetraka izany Gascar Fenosoa izany. Raha tany am-piantahana dia ramatoa Unitina Real no mpanentana izany fandaharana izany raha tao amin'ny Real TV io. Vantany vao tsy nanolotra an'izany tsony i Unitina Real dia iny fa i Gascar Fenosoa no nandimby azy ary tsapa tsy hita fa tena nahasolo tanteraka any Unitina Real raha i Gascar Fenosoa ao amin'izay asa fanadihadiana sy famakafakana indrindra fa ny fanaovana émission spéciale tao amin'ny Real TV izay. Midika izany fa manana traikefa ary manana fahaiza manao raha i Gascar Fenosoa teo amin'izay asa izay niandraketany tao anatiny taona vitsivitsy izay. Tsy mora fa sarotra ny lalana izay nilalovana nandritra izay taona vitsivitsy izay nitondrany Gascar Fenosoa an'izay andraikitra lehibe mankadiry izay nataony izay fa na dia teo aza izany dia tsy nataony nahakivy fa niezaka izy ary vitany hatramin'ny farany izay asa izay nataony izay. Ny raha nahita ary ny raha nahalala fa nisy fotoana i Gascar Fenosoa somary nandalo fotoan-tsarotra kely izay taoria ny fivoahany valim-pifidianana tamin'ny filoham-pirenena farany teo izay nahavoahantsy azy tany amin'ny sampanahelika be vava natao fanadihadiana mahakasika an'io asa izay andraketany izay nisy nitonona moa tamin'izany fa toa niendrikendrika fiantsoana ny malagasy tokona izay no fandraisany ireo olona sasany izay fanontaniana izay napetraka ny Gascar Fenosoa tamin'izany andro izany ka izay no nahavoahantsy azy tany amin'ny sampanahelika be vava mba hatao fanadihadiana mahakasika an'izay raha izay. Na dia teo aza izay dia niezaka nitady ny rariny sy ny hitsiny ary ihany koa ny maramaritra raisana izy ireo ka iny fa tsy nisy nisazy izay nahazo ny Gascar Fenosoa fa afaka soamantsara izy ary afaka madiodio satria asany azy fa tsy misy fiandaniana amin'ny antoko politika atseroa hoy izy fa dia asa amin'ny mahampanao gazety azy no nataony tamin'izany fotoana izany. Nandeha ny fotoana, nandeha ny volana, io moa zany tsy voatery ny omby indray mandry dia indray mifoha hoy ny taolo zay ka ny olombelona rehetra samy amin'ny lalany. Tonga ny fotoana izay tsy maintsy fanaovam-beloma eo amin'ny Gascar Fenosoa sy Real TV ka izay no nahatonga ny vaovao izay niely sy nahoraka tao amin'ny Facebook tao tamin'ity herinandro ity izay misy moa ny vaovao izay milaza fa i Gascar Fenosoa dia Niala tao amin'ny Real TV noho ny hatezerany amin'ny disadisa izay nisy taminy sy ireo mpitantana tao amin'ny Real TV. Andro vitsy izay no tsy karitra fa tsy nitondra ny fandaharana invité du jour ao amin'ny Real TV tsony Gascar Fenosoa. Re ary androany fa vaky ny ady eo aminy sy ny mpitantany Real TV sy ny mpanao gazety Gascar Fenosoa. Rehefa resaka volabe izay nomeny teny hony ka tsy nahazo ny Gascar Fenosoa na iray ariary aza sy izany fiara V8 iray izay nomeny teny ho an'ny Gascar Fenosoa izany hony. Saingy nalainy mpitantana tao amin'ny Real TV indray taty aoriana nofototry ny olana goavana izay nahatonga ny fisarahambazana teo amin'ny Gascar Fenosoa sy ny Real TV izay no voalazany gazety anankiray izay nivoaka. Fa itsy antanan'izay dia araky ny mpanara-baovao indray ara naneho ny heviny dia misy moa no mametra-panontaniana amin'ny hoe sao de ara mba toy n'ilay raharaha izay fiantsonany Gascar Fenosoa natao fanadihadiana no nahatonga ny Gascar Fenosoa ny safidy tsy hiasa ao amin'ny Real TV tsony ary tsy hitondra an'izany fandaharana invité du jour izany tsony satria mety misy ambadika izany ho izy ireo hatrany. Fa nefa ny zavatra tena misy marina
araka ny fanazavana izay nataony Gascar Fenosoa tao amin'ny émission spéciale tao amin'ny Real TV dia nilaza ary nambarany mazava tsara fa tsy misy idirany zany resaka izany no nahatonga ny fanapahan-kevitra izay noraisiny fa zavatra hafa mihitsy ho izy ka ndao ara ho resahako amintsika eto izay antony nahatonga ny Gascar Fenosoa nanapa-kevitra amin'ny fisitahany kely any Real TV izay tsy midika kory tsy asa ao amin'ny Real TV intsony Gascar Fenosoa fa io zany ny fiainana ho izy tsy voatery ho tapitra atreo fa tsy maintsy misy lalana hafa sy dingana hafa izay tsy maintsy dinganina ka ny tanjona tratrarina ho izy hatrany. Raha nanaraka tao amin'ny pejiny Gascar Fenosoa isika dia toy izao no publication izay nataony Gascar Fenosoa tato anatin'ity herinandro ity. Tsy izay rehetra mamirana dia volamena. Mahaiza manavaka setroka sy ny tomany satria ny asa vita no ifampitsarana. Mirary herinandro sambatra sy finaritra ho antsika rehetra ho izy hatrany. Fandarana manokana eto amin'ny Real TV ny alatsinainy 8 aprily 2024 amin'ny 7 alina. Fandarana manokana hiresahako ny firotsahako fidina ho Solombavambahoaka. Vahiny amin'izany ny tenako izay mpanao gazety sady mpikabary no mpanabe. Araho tsy tapaka raha izany fandarana izany ho izy hatrany. Toy izao manaraka zao ny fanehoan-kevitra izay nataony Gascar Fenosoa manoloana an'izany rehetra izany. Ny safidy ny hanao asa fanaovan-gazety ny tenako satria dia sarobidy loatra amiko izany mitondra teny sy mitondra vaovao marina ho an'ny vahoaka izany. 5 taona izay no niasan'ny fandaharana l'invité du jour izay nandresako vahiny maro avy amin'ny sehatra sy firehana maro lafy. Niezaka hatrany aho tamin'izany ny nametraka fanontaniana mahitsy mba ho fikatsahana sy ahitana ny marina hatrany. Ankehitriny dia mahatsapa ny tenako fa mbola misy andraikitra ambony kokoa miandriahy, misy sehatra ambony kokoa ahafahako mitondra tenin'ny mpiarabelona satria mbola marefo ny voaka malagasy. Mila olona mahalala ny olana mianjady amin'ny andavanandrom-piainana ka mba ho mpitondra tenin'ny mpiarabelona. Noho izany dia nanapa-kevitra ny tenako ny hirotsako fidina ho Solombavambahoaka ao ny boribory tany fahatelo raha ho any Antananarivo renivohitra ary hilatsaka amin'ny anarako manokana aho amin'izany. Ny safidy ny hilatsaka amin'ny tsy miankina aho satria ny feon'ny vahoaka no entiko ary hitondra teny anareo no fifanekena antoko ka noho izany tsy ho baiko ny antoko politika aho. Mitodika amin'ireo vahoaka malagasy ary aho indrindra isika zanaky ny boribory tany fahatelo mba hifanohana ka hiaraka hanatratra ny tanjona amin'izao dingana lehibe ho tratrarina miaraka izao. Andao ary isika hanao soroka miara-milanja sy tongotra miara-mamindra ka ianareo no toko ary zaho no tokonareo. Gascar Fenosoa sahy mahitsy ary hitondra feon'ny vahoaka ho izy hatrany. Mazava araka izany fa vonona ny hirotsaka Solombavambahoaka ao amin'ny boribory tany fahatelo i Gascar Fenosoa ary tena matoky sy mino izy fa efa tena ampy tsara ny trakefa izay ananany ary tena efa ao tsara ny ambaindahiny amin'izany firotsahako fidiny ho Solombavambahoaka izany. Izay ara mono ela tomboko lasy tomboko vavy manasitsika rehetra hanao commentaire amban'ity video ity mba ahafahana mandravina reny efitrarererena naovantsika video manaraka eo. Manasitsika ihany koa ilaiky ny video antsika ary tsarovy ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefana misy tao WATAWATA GASY. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia marary soa.